Tun die Sack. Pamela, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez Radio Plus vous avez dit que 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 Ma fanatrane ni tuetara, et au Madagascar, ni refani lafni politique, arisa indigena ou an pisinti fandara tika et timba, afani ul pirenena, afatike monopolitique, manuevcha makaske isai, la rapirenena isai, tati avanavaurana en cu, ma malona ni zavacham changa, et au ni finrenen, misa efacha ni vaini, zai nasetika, et au ni fandara, namniti anjuaniti, isanzani, anjematu, ranjenambina Alphonse, leader fanil, kiamanoni HFI, majusto. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Merabani panutra fandarana, merabani gasy rehetra manerana nosy, merabani koa ny mpikambanana teza gasy manerana nosy. Ary ny vahiny fa efatra izay namaly ny fanasantsika eto amin'ny fandarana tondresaka androany, Andriamatoa Soaly Moussa, SGN Cercle de Réflexion Intermusulmane. Salam ni namana yara ifantundi saketo de salam yanko ni boka panaraka ny fandarana izao de mamelako nareo iaraba nareo pino musulman izay vona vita ny Ramadan teo de tsatsan'ny Eid Mubarak Eid al-Fitr ny musulman rehetra eratany makasitraka nareo vahiny nefa ny fanasana eto amin'ny fandarana tondresaka androany ary antena nefa dia afana sy tondra vaholana ho an'ny firenena ny resaka izay ataontsika eto amin'ity androany ity melohan'izay nefa dia anaraka ity famitinana ity isika solombavambahoaka raika ambin'ny folo amin'ireo telo amby fitopolo ho an'ny fanovana sisa no tonga teny amin'ny kianjany telo ambin'ny folo mey androany tsy nahitana solombavambahoaka mampara intsony teny an-toerana. Mpamadika ireo solombavambahoaka tsy tonga nanohy ny tolona ireo, hoy i Maître Antsarazafy Manantsoa teo imaso ny mpitolo ny telo ambin'ny folo mey androany. Na izany aza tsy hijanona ny tolona raha tsy miala ny ministra HVM tafiditra ao amin'ny governemanta. Misy olona teto niaraka novely rano tamintsika. Fa na izahay ara zao de tena ozy izay hoe antsy namana zany fa namanamana tsy azo tsika ianteherana tsy azo ianteherana fa mamadika na miverin-dalana ary mamelanao any amin'ny toerana ma any amin'ny toerana kodaoda any raha mitaingina taxi brostika ary iny any antsefatsefa-dalana any isika zany hoe se débrouiller miverina modina manohy mitady tanàna zany manjoantsika teto a matsara izany nareo sa tsy matsiara ka izahay tonga eto tsy resaka timma fotsiny tadidio tsara izahay depute timma izahay iekenay izany maro aminareo ny timma maro aminareo ny tian'ny timma maro aminareo ny tia mpirora valimanana fa maro aminareo koa tena valimala vahoaka malagasy tia fandrosoana sy fanovana teaka mafy be ho anareo rehetra
Nous avons fait une métrage de la fin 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 de la politique de la fin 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 de Mino fa mbola tsy propaganda zao fa efa ohatra mandeha ho azo fotsiny le izy. Fa nisy ny fampiresahana tamin'ireny fametrahana governementa reny Andriamatoa. Nilazanao mazava tamin'ny Andriamatoa Kirivo sy Andriamatoa Dona Andriamaefa parana. Averinay eto fa ny anay reny tsy mandainga rehefa mamea information aminay. Fa ianao tena anao no miteny. Fa ny accord politique an'izy fifanarahana miafina dia atamin'ny Andriamatoa Ierajaonarimampiana sy Andry Rajoelina Rery fa tsisy ny idiran'ny Andriamatoa Marc Ravalomanana. Dia aza miovaova amin'izay pozisiona izay intsony satria ianao efa niteny hoe ho avoakanao io amin'ny fotoana mamety azy. Fotoanany izao dia avoay dia hita eo hoe iza mandanga iza miteny marina. Ni anay ny filohan'ny tiko Madagasikara mbola namerina tampoko alohany andehanako taty fa za tsy nanao sinininina mihitsy na kor politika inona tenenina inona fa za vavolombelona raha misy zany sanatria mangalatsoni ianareo. Roa volana rampitso ny nisiny tolona teo amin'ny 300 anao fanambarana lehibe mahakasika ny tolona sy ny toiny ireo solombavam-bahoaka sisa mitarika ny hetsika ny amin'ny 300 amin'n'ity farany herinandro ity. Ireny no fanadiadiana iaingantsika anaovana ny adihevitra amin'ity androany ity. Mizarazara ny hevitra amin'izao fotoana izao, ankoatra ny 15 dia misy ihany koa ny hetsika fanorenana ifotony izay nasaintsika tamin'ity androany ity, izay solon'Andriamatoa Randrenambinina Alphonse Tena amin'ity androany ity. Mandeha ny resaka any amin'ny fitakianareo ny tokony anaovana an'izay fanorenana ifotony izay fa tsy hirosoana amin'ny amin'ny fifidianana. Ny fantaniany maro dia hoe satria nareo tsy tao anatiny nahazo 16 dia mitaky an'izay anaovana fanorenana ifotony izay, mitombona tokoa ve izay aiany maro izay hoe te hitady 16 indray ianareo na lahelo toerana indray ianareo dia mitady an'izay fanorenana ifotony izay, inona ny tena ambadika hoe fanorenana ifotony? Misaotra na mi'ny fitenenana tonga dia valiako hatrany amin'ny farany angambany raha ny 16 izay ary teny amin'ny anaran'ny lidera fanilo dia anisany tsy mitady 16 izahay ngamba no nisany toko politika nampisehoany zany indro metona teto Madagasikara rehefa tsy nitovy hevitra taminay dia nametra-pelana zay tao amin'ny mambany governement ary nitenako izao anisan'ny mambany governement tamin'ny fotoanandro nametra-pelana zay rehefa tsy nitovy ny hevitranay sy ny arema zay natao hoe etika politika zay nynay no matematisanay ka tsy fitadiava-tseza ny anay fa fitsinjovana ny hoaviny ity fireneny ity satria raha izao zavatra misy izao no taritina mankany amin'ny fifidianana dia minoa marimarina ianao fa krizy tsiromantany no ateraky ny posty elektoraly zany dia zao hitantsika le zao na vira efa potiky ny kolikoly ity fireneny ity ko potiky ny tsy fandriam-pahalema ny ty fireneny ity, potiky ny fahantrana ty fireneny ity ka mila arenina hatrany amin'ny fotony mihitsy. Ka rehefa anarina ianao a dia hatrany amin'ny lalam-panorenana zany, io no atao hoe fototry ny fanjakana, io ny fondation, io no mila arenina satria zao zavatra hitantsika izao dia vokatra n'la constitution ntsika tsy mahompy. Aiza ianao nahita fitsarana ohatra tsy za mitsikira ny ACC fa namany samy magistrat ihany no mitsikira azy nanomboka tany amin'ny SMM hitanao zao fa meloka le izy a constate fa hoe nisy tokoa le fandikana le lampanorenana nefa tsisy sazy zany ny dia zavatra efa hitanao fa zavatra tsisy zavatra milamina ntsony eto amin'ny fireneny ity ka raha anao fifidianantsika code electoral zay natonga savorovoro io no mbola hotsa hoa hoy anaovana fifidianana ny seni tsy niovo
ny ACC izay arbitre hitsarany io mbola io ACC io ihany izay azo lazaina fa tsy crédible. Tsy izaho amin'ny teny an'izany fa ny fitsarana mihitsy a mpitsara miaraka aminy a dia ahoana ny eritreretanao io areo fa accord politika mampifanolana an'izareo io a tsy nisy an'izany tsisy an'izao ivoaka ny résultat avoaka ny ACC ataontsika hoe lany ray mandehana jonaromampianina dia verinao ve fa ilaminy ity firenena ity ifamono etotsika mba hisoroana an'izay oka re tompo fotoanany zao anarenana nyity firenena itya hatrany amin'ny fotony zany hoe efa nisy dingana nataon'ny 4 AZF naka ny feon'ny vahoaka fa nahitana azy a dia mbola tokony itoy amin'ny dialogue national dia apartiran' io tsika mandrafitra lalam-panorenana vaovao ialantsika am'izao crise ny verimberina efa fanipitony zao totoka tamin'ny ramatozo hoe sara ihany keo anatin'izay resaka fanorenana ifotony inona aminao inona ny lalana tsara kokoa mba ialantsika amin'ilay crise ho any amin'ny fanorenana ifotony ve sa iroso amin'ny resaka fifidianana e misaotra nanome fitenenana moa zany hoe iroso any amin'ny fifidianana ve sa any amin'ny fanorenana ifotony ho anay amavondrin'olo tsotra anay a VOT fikambanana anay a dia izay moa zany efa raha nanaraka ny fanehoan-kevitra anay hatramin'izay ianareo izay mpanaraka fandarana tondresaka sy ny olom-pirenena maro dia mahatsapa mihitsiny hoe efa ela izay aloha no nitaky hoe avoay aloha ny marina eto amin'ny firenena ny fanehonany marina amin'ny tantaranisy ny fandimby milohan'izy tsara lay fanorenana ifotiny fifidianana ne karazana ohatrany hoe fanadinana io e a fa tsy famahana olana aminay fa alohan'izay aloha satria ty zavatra ty a miverimberina matetika hoy tsika ary eraha malala ihany koa fa atreto aloha dia nizaniza no miteny a dia samy miaiky kosa tsika fa tsy nisy aloha teto ny zavatra hoe olona afaka hoe tena nitondra dingana goavana tany amin'izay fanovana zay ny zavatra tianay petraka zany aty aminay olo tsotra hoe avoay ny marina inona le marina takinay ny tantara marina misy aloha tsika zao makalaza fa 5 taona nazahoana fahaleovantena nazahoana fahaleovantena azafady nefany a izay le fahaleovantena zay mbola point d'interrogation anay vahoaka malagasy indrindra ho atsika taranaka ty amin'izao fotoana zao ny tanora hoe tena fahaleovantena marina tokoa ve raha zao zava-misy iainana zao satria na itsika ara dia mbola fehezi ny vahiny raha vao ny vahiny no miazakazaka manome hevitra sy manery atsika mahay miombona daholo ny tsirairay io tsy anavahako na iza na iza ny zava-misy ao anatin'izay dia izao hoe mbola eo ambavahonny fifehezy amin'ny vahiny communauté international daholo ny akamaroam-panao politika eto anivo ny tany sy ny firenena ao anatin'ny communauté international io anefany sehitra iraisam-pirenena io nefa misy lavatanana izay nanjanaka amin'ny madagasikara ary izay zavatra izay ny tianay hoe mpitsero ilay vayakandrina io fa raha tsy no mpitserina tsisy zavatra anjary ho sitra ndre tsy hita nyfanafody anasitrana anazy zao tsy fantatra hoe diabetika ve la olona sa la zava-misy eto sa raha hoarina amin'ny valana retina zany sa retina kansera tsy fantatra fa io no mila mpitserina zay no mahatonga anay mitaky hoe avoay aloha ny marina eto amin'ny firenena zay zao mba maniry ary mangataka amin'izao fahavalo amin'ny 5 taona lazaina fa hoe fandresena hoe nazahoana amin'ny fahaleovantena zao mba avakio anay verena avakio aminay taranaka amin'izao fotoana zao zay malagasy amin'izao taranaka ty satria aminay aloha zao dia mbola fanilo miampita la ady amin'ny fahaleovantena fanilo miampita ty aminay taranaka fa mbola tsisy la fahaleovantena ary samy malala tsika resy lahatra fa fahaleovantena tsarisariny dia vakio aminay aloha tsy mitady kabary afa-tsy izay aloha zay zay avoay aloha la verite a amina resaka tantara ny fandimby tena misy marina eto a dia makany amin'ny any amin'ny resaka fiakekeloko tsika ataony reo satria mbola maro reo velona reo olona mpahitantara manino zany mpanao politika manam-pahalalana eto Madagasikara akoatran'izay a zay vao mirosotsika any amin'la fanorenana ifotiny sy any amin'la fanavaozana ary ao anatin'izay fifidianana tsy misakana fifidianana tsy atao zany satria na tiatsika aloha na zany hoe tokony atao mialoha ihany zany le fanorenana ifotiny andraza aloha ny tiako apetraka dia izao
ny zavatra misy a dia ity hoe le fifidianana ne na tiatsika vahoaka na tsy tiatsika vahoaka malagasy izay le ma tiako tenena hoe mbola zanatanytsika ary mbola fanjanana zao mahazo antsika izao fa tsisy anjanaza fitapitanana amin'ny vahoaka fa ififidianana io tsy maintsy ataon'ireo amin'nyletra ary ny zavatra misy dia ny frantsai ny lavatany ao anatin'ny communauté internationale fa i rosia moatsika hiditra lalilalina ary io patron ray ihany ny patron an'ireo ny akamaroany mpanao politika rehetrarehetra toko politika eto dia mbola fehezin'ny frantsay ary mbola ny frantsay mametraka ny olona ny tiako lazainy eto amin'ilay frantsay voizina foana moa ohatra ny hoe ratsy zahoana ny frantsay tsy lay frantsay amin'ilay arabatana fa frantsay arataratasy ireo taranaka kolona isan'izany ny karana sinoa izay manana taratasy double citoyen eto Madagasikara. Ie fijery zagasy azy hoe ny fanarenanay fotony ve sa ny fifidianana. Fanarenanay fotony zany manko teny gasy mazava zany. Le fanarenany fotony eto resantsika ve le hetsiky ny HFI sa le fanarenanay fotony a araka izay tenenana azy zay. Izay zagasy a efa heritaona zay ny tenenanay an'le hoe tokony amin'izay tsika hiditra tsikelikely amin'ny fanovana ny rafitra zay makitika ny lalam-panorenana. Rehefa tena dinihanay le izy a rehefa tena nalainay ambony nalainay ambany a dia hoe inona ny tena misy marina eto amin'ity firenena ity a ohatrohatrany hoana ny firafitry ny gasy a mitsitokotoko ohatrany hoana ny gasy a dia tamin'izay zay nanapa-kevitra fa faritra mizaka tena fampandraisana andraikitra ny zanaky ny faritra amin'ny fampandrosoana ny faritra misy azy a ho fifaninanana masina eto amin'ny firenena mba hisoroana n'le ohatran'izao hoe mihetsika Antananarivo a dia fitondrana iray manontolo ny menjera dia izay hoe omeo hasiny a zay zavatra efa nandaharany zanahary a an'ity firenena ity a ho foko maromaro sy ho faritra maromaro a dia efa narafitra izay zavatra izay a zay irosoana itsikelikely ny fametrahana anazy fa fanarenana i fotony tsara le izy ka rehefa anarina koa ny ianao tsy maintsy ny fotony kitikitihana zay vao petraka le izy fa fanarenana i fotony ohatra ny ahoana zay le mbola tsy voavaly satria raha nyresaka zareo ato amin'ny HFI teo a dia nyresaka izy a code électorale nyresaka izy a ACC nyresaka izy a senia zany hoe inona marina le izy fa natsarana fifidianana ve le fanarenana i fotony a constitution satria nyresaka zay tsika seni etretretretra fa ho anay ny fanarenana i fotony dia hoe inona ny tombony a amin'ny zavatra atao eto amin'ity firenena ity a ho an'ny vahoaka maro anisa mba tsy ho samihafa ny filan'ny mpitondra sy ny filan'ny vahoaka mba tsy tenenako hoe ho samihafa ny filan'ny mpanao politika zay mieritreritra hitondra sy filan'ny vahoaka zay mandeha ny anatin'ny fitolomana isan'andro isan'andro fa ho an'ny fandrosoana ary a tamin'ny fahasivy amby roapolo ny volana maritra lasa teo a raha name voninahitra ndreo ataontsika hoe maritoro ny firenena zay dia nametraka hoe satria izy mpanao gazetina ny tanina hoe inona ny tokony resoana ve ny fifidianana dia zay miteny hoe raha ny tsaratsara kokoa raha nyhevitra iza gasy dia hoe ndao ntsika hifidy a lalam-panorenana satria izay efa nanana n'le hoe faritra mizakateny fa saingo i zay hoe tsy nyhevitra iza gasy any no hoentina eto amin'ity firenena ity fa ny hevitry ny maro anisa ny zavatra tapaka satria misy fitondrana ara-dalàna dia hoe fifidianana no hirosoana dia izay hoe tsy manakana anay a hiroso tsikelikely makany amin'ilay a fanarenana manototika mako am'la faritra mizakatena izay a fa dia hoe rosoa iara aloha ny fifidianana raha izay no hita fa tapaka satria olom-boafidy a no mametraka anireny zavatra ireny a dia tsy izahay nipetraka ao alohany vahoaka fa zay zany raha ny eritreritra iza gasy dia hoe tokony fifidianana lalam-panorenana no apetraka fa fantany apetraka anatin'ny fifidianana lalam-panorenana hoe efa vonona ve izay lalam-panorenana ohatra ny anao anatin'ny zagazy zao ty dia mbola hitanay hoe mbola misy afakatoavana hoentinay a hitetezana faritra aloha akana ny hevitra any fotony
zay vao hoe ity izany ilay endrikendrika ilay lalam-pandrehana faritra mizaka tena. Ny sary tena olana ao amin'la asefia tsara ilay izy, fa raha vao mijery an'la olona fotsiny tsika dia zay ny olana antsika ray aman-dreny. Le olona ao anatin'ilay izy aho lefa nitondra daholo, dia mampametram-panontena ilay gasy hoe tamin'ny fotoana izay a taiza izany eritreritra rehetrarehetra izay. Dia lasa teo marina ilay fanontaniana sy bela teo hoe fa maninona no amin'izao fisokafan'ny gouvernement iraisana izao a no mipetraka ilay izy. Ary raha jerena tokoa le olona izay tsy tafiditra ao anatin'ny fitantanana no any anatin'ilay izy. Tena tsara ilay fanarenana ifotony, fa sao dia mafalera izao zokobe a mba hoe nareo izany mipetraka mpanolontsaina ny tanora amin'izay a dia ny tanora aleo ary nosoka ny heviny, satria na tsara ohatrany eona ny hevitra gasy manko mora mandray raha vao hita mora manadino koa izy, fa mora mitamberina ihany koa ny sainy hoe reto olona reto efa teo, inona no azao tena inaminy? Satria tsy mitsahatra ny famitahana atao mpanao politika ny vahoaka gasy. Tonga tao amin'ny Swahili ihany koa ny cercle de réflexion manokana ny mahita hoe inona ny lalana tsara kokoa irosoantsika fifidianana sa fanorenana ifotony. Tamin'ny tian'andro ity ihany koa manoloana ireo zavatra antranoloha dia efa nanao hevitra ihany koa ny mamparany hoe matetika ireo olona izay tsy manao ny fitokonany amin'ny teny mifolome manosika ny amin'ny tokony anaovana fanorenana ifotony tena manakirotana amin'izao fotoana izao, mitombona ve izay? Ia sotra tamin'ilay fanontaniana élection sa refondation ozy ianao, raha ndehana marina dia samy ilain'ny firenena daholo na élection na refondation. Ny olana fotsiny de hoe inona no atao aloha ny élection ve sa ny refondation. Za tsy dia manana olana loatra ny amin'ilay refondation hoe, fa ny olana amiko zany a de ilay refondateur io no mametraka olana le tête mihitsy, ary lay esprit a lay olona manao an'ilay refondation no mampametra-panontaniana be da be. Tsy lay refondation ny olana fa lay refondateur. Mialatsiny monsieur le ministre, io moa ray aman-dreny ary be da be ny zavatra ny rahanay a nanao satria fa niaraka tamin'ny de force de changement zay ici monsieur le ministre. Raha ohatra azo kosa no leader mitarika n'ilay refondation dia tsy dia mampaninina, satria fantatro loatra ilay etika ananany. Fa ny manahirana monsieur le ministre, maro ireo ataoko hoe mpanao politika ny filazako azy moa manao an'ilay vision moyen âgeuse, any hoe ilay manao ataoko amin'ny teny tanora hoe fikanantitra efa nilaozan'ny toetrandro na ny fotopisainana zany ao anatin'io refondation zay taritanareo io a, dia io no manalasala ny olona amin'ilay refondation zany. Misy olana telo goavana be zany a ny hitako anatin'ilay olona mitarika an'ilay refondation. Nataoko anatina 3C zay ley satria manomboka mise avokoa ilay problème. Ny se voalohany dia ny problème na confiance, ny se faharoa dia problème na communication, ary ny se fahatelo a dia problème na cohérence. Ina le problème na confiance? Tsatokisan'ny vahoaka ilay olona manao an'ilay refondation, satria za zao aka ohatra fotsiny, satria nisany mitarika miaraka aminareo nga Petra Kotiniaina personnage public izy dia azoko atao tsara no mitonina azy. Ny Petra Kotiniaina miresaka momba ny refondation a dia nefany a ny tanana haray ary a manangatanana any amin'ny assemblée nationale. Zatra tsy mazava zany ao ary tsy atokisan'ny olona ny olona ohatra zany hoe zany ve ny hitarika an'ilay refondation. Problème faharoa dia problème de communication, tsy de tena mazava loatra monsieur le ministre le tena tianareo tongavana anatin'io refondation io, fa lasa ohatra mijanona amina politique de séduction fotsiny le izy, zany hoe hoentina ambaboana ny sain'ny vahoaka fotsiny na hoe pour séduire le peuple fotsiny. Ary zay mamafy anareo mpanao politika zany, miafina ambadika an'izay teny tsara zay. Tsara manko le refondation, teny tsara io dia miafina ambadika an'ireo refondation daholy mpanao politika rehetrarehetra.
Ario, spécialité de ce qui est politique à Malagas, il n'a pas été fait mababun fun Malagas, Fiavan, na autre chose. Quand j'ai dit que je n'ai pas été laissé faire, il y a un problème de cohérence. Anao anisan'ny teny vato ohatra fampiavanana natao teny ady no ny afarany. Dia ahoana monsieur le ministre no atokisanay fa tena hanao refondation tokoa ianareo zao ohatsy contre an'ilay esprit an'ilay izy. Raha nyteninao daholo monsieur le ministre ny olona rehetrarehetra ny Madagasikara hoe tianao ve ny fandorenanay fotiny tsisy andahany zany. Manaiky an'izany daholo ny olona rehetrarehetra fa le toetsaina hoentina manao an'ilay refondation ilay olona manao an'ilay refondation ny mampametra-panontaniana ary zay mahatonga anay miteny hoe tsy ilay refondation ny olana fa ilay refondateurtsika amalagna monsieur le ministre tompo fantena maromarona ho valiko le fanontaniana teo le tatony zagaso le niteny hoe inona le fanorenany fotiny code électoral ceni ACC resahako teo a manomboka rano refondation anao a anorona firenena de lalam-panorena lalam-panorenana mametra an'io dikan'izany io ny fondation io ka io lalam-panorena antsika io a mila amboarina ary tsy zarery ny milaza an'io fa betsaka ny mpanao politika nefa nitsikiran'io vo nivoaka io lalam-panorenana io ary raha hitanareo ary ny rapport final ny mission d'observation électorale de l'Union européenne, Madagascar 2013, restaure les références des dirigeants de masse connexion en Europe. Nous voquons le 27 février 2014, page 9, paragraphe 5. Zone la Zéno, c'est Léane a dit que c'était une gassienne, il faut une française, en décembre 2018, les fitoundans ont été amis, des napandani, la lapanouénan. Zay très contesté oui, par les forces politiques malgaches, ça dit non reconnu par la communauté internationale. Ça va être mis sur. Narzareo vaïn tsy vitantsika eto toerana fa narzareo vaïn dia milaza fa hoe tsy mety io constitution io. Zavatra hitantsika zao, zavatra problèmetsika dia ny ACC c'est la voix de son maître. Zay problème. Satria les fumba fanen drainage quota de président telo quota ni senaro mazavoa sombola ni président yany quota ni CSM ro président république ni président CSM zany tsy manana fahaleovantena le olona zay problème tantsika ni tsisy ny séparation de pouvoir nefa séparation de pouvoir io mafany fahefana tsirairay manao ny asany atsakasan-davana zay ny zavatra misy baiko ny exécutif ny fafampitsarana zay ny mahatonga andreny atsakabary tsy voaka reny ka zay zavatra zay mila ovana hatrany amin'ny fotony na iresaka seny io système na kota io zavatra tsy azo lavina zany le système na kota mihitsy zany no tsy mety voila fa aleo ry mba aleo tena zay aloha dia manao sosikevitra nanefa mbola tsy zany tokony hoe aleo fidina mihitsy a mifidy ry zareo samy magistrat hoe iza ny tokony atao amin'ny ACC ohatra solotenany magistrat raha atra hoe mila administrateur civil mikorny administrateur civil ny fidy fa tsy atolotry ny androm-panjakana anankiray zay rehetrarehetra zay zany mila amboarina any fotiny ary tsy io ihany fa le sistema rehetrarehetra zay tsy mipetraka ntsony zany tsy mandeha ntsony satria mila voaz ohatra resaka fananatana olana be ny eto amintsika mila amboarina io zany anontanina ny hevitry ny ao amin'ny dialogue national nangalana ny feon'ny vahoaka resaka ino ity resaka lalànany fananantany arenaky bony tany izany voilà reny rehetrarehetra reny anontanina ny hevitry ny vahoaka anaovantsika texte anankiray anaovana azy ny areny ity fireneny ity tsika ny lazaina fa manan-karena fa ny zavatra misy gaboraraka ny fitantana anazy ka raha tsy amboarina reo zavatra gaboraraka fohitra ireo ninina fitakiny syndicat tsy tafavoaka io zao ministra orasy ny teny hoe tsy afaka anao ninina zay vola misy ka gaboraraka ka midoanina fotsiny firy ny fohitra eo na ny vola ifanarahantsika fotsiny am'ireo firenena compagnie vahiny mitrandraka renaky bontany eto
eran zao tolo zao tsisy manao ohatra ny 1% zarara misy tsy ampy 10% koa ny anjarantsika malagasy. Zany zavatra zany tokony amboarina. Any aminay ara hoe mampisasaka tanimbary. Za zao any amina mena biany manana tanimbary a, za tsy mahavita mitrandraka an'le izy fa ampisasahako amin'ny olona. Le olona mitondra fitaovana mamboly an'le vary ny atsasany meny a 50-50. Tanao zany zavatra ohatran'izay zany tokony revisena daholy fa tsy mandeha nanao inona nanao iny tsika tsisy zavatra tafavoaka eto. Izay le izy ka raha resaka ipety no tenenao tsy ipety eny eny hitarika an'io e, fa mahambra ao anatiny ipety ary izy efa niteniteto amin'ny TV plus. Raha ohatra ka zaho izy ny olana asevraisiny maramila io zavatra io, maramila mamiantso ny vahoaka, antany ny feony vahoaka, inona nytakinareo vahoaka. Zay le olana ka tsy any mihitsy le olana récohérence, tsy any mihitsy le olana. Asa mbola tsy voavaliko izy teo ie mino fa efa napetraka anareo tany ambolohany le hoe telo minitra avy na dia atao hoe isy ara le fifanapahana mba jerena ihany le izy. Fa ny zavatra tia fitenenina zany manamafy any a eto a tsara be daholy, ary zay le hoe gasy mahay miresaka ary gasy tia miresaka. Fa raha anao zavatra tena hoe fampiarana ny zavatra iny a, zay le hoe resaka ambony latabatra fotsiny, ary zay makaleo vahoaka amin'izao fotoana izao. Fa ny zavatra misy eto a amafisinay vaoty zay tsy miteniteny foana, fa mba mihaona ihany zay misarangan'olona maro eto amin'ny tany sy ny firenena manera an'i Madagasikara. Fa ny zavatra misy dia izao hoe tenitsika izao hoe be dia be ny majorité silencieuse ny olo mangina tsy ahitan-kevi-diso zany, manana hevitra ireo olona eo fa zao makalesona izy, ary nahoana izy tsy miteny misy zavatra andrasany ao. Inona le andrasany? Mbola mamaly an'le fanontaniana napetraka reo mianadamy le hoe fifidianana, satria ho a tsy maintsy ataondry zareo forsina mpanambola reo tsy maintsy anao an'io. Fa azadino zareo vonina fa mivahoaka koa pare, ary ny zavatra isy eto amin'ny tany sy ny firenena raha io fifidianana io ny alefa mialoha. Za tsy te hiteny satria raha mahita aloha fa mandeha ny katsikatsy politika, ahoana ny genia, ahoana hatrany amin'ny fokontany. Zany zao dia efa tafiditra any amin'ny hoe fandrenana fotony, ary zany dia iraisako amin'ilay hoe samy ilainana ny fifidianana na n'ilay fandrenany fotony. Fa saingy izao avay loha ilay tantara marina eto amin'ny tany sy firenena fa tsisy ilaminy. Tsara nge ny manova constitution mpiry tsika, nanova lalam-pandrenany, fa aiza ny fivoarana? Verina foana ilay krizy. Satria ny antony maninona ilay vahoaka tsy hoe za zany tena manameloka ny tenin'ny olona manamaivana fisaina amin'ny vahoaka hoe mamora rebirebe ntsika vahoaka malagasy. Marary izy dia tsisy afa-tsy hoe raha vao misy mitarika izy any an-dalambe dia midina. Fa ny zavatra tiako lazaina dia izao hoe ilay tantara mihitsy ny ivay marary antsika io andao mpitserina, ary io zavatra io a dia ity ny zavatra misy eto amin'ny tany sy ny firenena mahatonga ny olana tsy voavahatra amin'izay ka hatramin'izao nanomboka. Marina fa mbola tsy niteraka ny tena tany amin'ny repoblika voalohany. Fa raha ny tantara ifandimbiazana ijerena sy tarafinay taranaka amin'izao fotoana izao ny zavatra lasa tany ampitahana amin'izao a, dia izao ray ihany ny zavatra misy eto mahatonga ny olana io. Fanafenanareo ilay ray aman-dreny tompony andraikitra ny zava-misy marina eto amin'ny tany sy ny firenena. Mahafantatra tsara nareo fa misy zavatra anankiray facteur blocage tsy mampandroso ny firenena ary mahatonga ny krizy tsy voavaha. Dia inona? Na ny lalam-pandrenantsika atao ange ireo manam-pahalalana ny hoe manao ny lalam-pandrenana, raha mbola lalam-pandrenana mbola voazanaka tany amin'ny fanjanahantany anapetraka fanjanahantany, ary mbola lovaintsika any amin'ny firenena mpanjanaka izay lava tanana amin'izao fotoana izao. Ary za dia miteny mpitseriko eto ny raharaha fa zao ny anay ny anampitseranay azy. Ireo olona lava tanana izay nanjanaka ty Madagasikara ty mbola lava tanana mametraka ny olona ny frantsay amin'izao fotoana izao, apetrany any hatrany amin'ny sokajy farany ambany ka hatrany amin'ny farany ambony, ary izay no mampipotra an'izao le hoe zarazarao anjakana. Tena izay ny zavatra misy eto mahatonga an'io. Izay ny hitadiavanay hoe ao anatin'ny fetin'ny fahaleovantenintsika izao avay ny marina, ao anatin'izay le hoe tsy ambaratelo inona marina averen'ny vakio aminay, ary ny angatanay ny filoham-pirenena sy ny mpikarakaran'ity fetim-pirenena lazaina fahafahana ity mba hiangavianay nge, satria misy anjara-pitenenana amin'ny fandraisam-pitenena ny eny avoloha amin'ny asaramanitra 26 jiona io. Apamakio an'ny ambassadeur de front ny masovoan'ny frantsay ny
fifanarahana tamin'izany ary adikany ny filoham-pirenena malagasy amin'ny teny gasy izay ilay la vérité izay vao réconciliation izay vao manamboatrantsika ny constitution manana ny kolontsaintsika tsika amin'izay mazava ny resaka lasao ia fijerinay iza gasy a efa hafa ho anay zany a ny tena hoe fanarena ny fotony dia ilay tena fanovana dikan'izany a na ny olona tokony hitondra miova zay ny anay fanarenany fotony zany hoe zay olona efa nitondra raha ity any zagasy tya dia aza mieritreritra hiaraka amin'ny zagasy nareo fa raha efa nitondratory nareo a dia efa tapitra zay génération azafady aloha génération vaovao eo indrindra no tiako tongavana ao anatin'izay monsieur le ministre génération vaovao ny ilain'ity fireneny ity mahatonga anay amin'ny tena zay dia zao sarisary ohatrany ahoana moa ty fanovana ifotony ity firy andro ilay anovantsika ifotony a dia iza ny tantana an'ilay firenena zay aloha fanontaniana mila valiana le fanarenana ifotony ataon'ny asefio ve firy volana sa firy taona iza le hitondra eto mandra-pahatongavana amin'izay le hoe fanarenana zay ny fanarenana tsy hoe ataoko sarisary fotsiny hoe hafa manao plan dia hafa manangana an'la trano eo a dia hafa manafo azy ho anay ny fanarenana dia hoe efa vitakajy a hatramin'ny hoe zao no endriky ny tafo ny ty trano ity rehefa hoarenina izy dia ny olona naminavinan'izay sary zay ny tokony eo inona tiany atongavana amin'izay dia zao hoe raha tena te hanarina n'ity firenena ity a mazava ny lalam-pandrenantsika ny filoham-pirenena irery ihany a ny olona afaka raha ny fahalalako mikitika ny lalam-pandrenana raha fahalalako zay zavatra zay ho anahy zany dia hoe maninona raha ohatra ka mandeha aloha reto mpanao politika reto zay zagasy andeha ho anatin'izany sary zany a ho apetraka anay ty resaka faritra amin'ny zakateny tya ho apetraka anay ny tsy tokotokony any anatin'ny faritra any dia misedra fifidianana dia manana forsa hery afaka manery a an'izay mpitondra eo a ho tonga any am'izay tintsika atao zay zao ny sarisary hitanay mety a sady ao anatin'ny fanaran-dalàna ara-dalàna le izy a satria sao de ho surprise ndray ty sary ty ndao aro areninay fotony le firenena de jerena lasa ohatra le etsiketsy amin'ny telo ambin'ny folo me le izy ndao anao assemblée constituante e de ao daholo aiza amin'izay le fanarenany fotony lasa tsy hita ohatra n'le fanovana zay ny atahorana eo anatin'ny zagasy fa hoy zay hoe raha tena misy lalam-pandrenana ty napetraka marina firenena teny apetrany le fitiavatanindrazana reseho lahatry olom-pirenena io aloha mba tena hanananao a an'le fahefam-bahoaka ka fahanao miteny av eo amin'ny alalany fisedrana fifidianana ho eto le fotokevitra dia ho eto misedra fifidianana dia maka maro anisa dia ataovy zay ipetrahany ny zavatra iny a eo amin'ilay toerana zay zany fijerina eo anatin'ny zagasy fa ny ay any monsieur le ministre miresaka tsika hoe hasefi mba afa misy endrikendrika na lalam-pandrenana ve ao raha hoe zay tokoa marina le ho atao faharomanak' zay miresaka dialogue tsika dialogue national ao anatin'ny lalam-pandrenantsika mametraka mazavatsara hoe ny fokon'olona zay foana resako ny fokon'olona no no mipetraka ho nametrahana ny atao hoe fokontany sehatra ho izy izy a ifanakalozana fakakevitra ao amin'ny préambule zany a ny fokon'olona dikan'izany a raha hakahevitra amin'ity firenena ity tsika firy moa zay dialogue national natao teto zay e de endrika na dialogue national ohatra ny onandray zany ty dialogue national ity ho voakasika ave ny fokon'olo ho tonga ao ve ny hevi-bahoaka ia le izy de zao hoe izy io zany na élection na refondation de samy fanovana aby moa ny tena tiano atongavana zany fa le toetsaina zany a no hitako hoe tena tokony iva voalohany le toetsaina ho entina manao an'ilay politika ny tsy de itovizako hevitra fotsiny amin'ny président zagasy amin'le resaka faritany mizaka tena io mbola tafidy sa anatin'ilay bakoe politika ancienne foana izy io e danger ihany izy io raha tsy haitsika no
ametraka azy ary za tsy de le olona fisarasarana fa za no olona mpampitambatra zany zany somary mety ampiavaka kely anay zany za tsy de tiako loatra lay fisarasarana satria amiko a ny malagasy de iray na de samy hafa ary ary zay no noentiny mpanjaka zay anisan'ny mpanjaka mahafinaritra ady andrenam-ponimerina nametraka an'le hoe ny ranomasina ny valapari izy tsy nyteny hoe ny rano nanosy ny valapari fa ny ranomasina ny valapari ny filôzofia an'iny amiko a dia ny fampitambarana ny malagasy ny toetsaina noentina zay moa ny idirako amin'ilay hoe esprit fédéral no ilazako azy voalaza ao anatin'io refondation tenenzareo moako le hoe etat unitaire ve sa etat fédéral za mahita fa ty fédéralisme tya alohan'ny maha structure azy iana région autonome filazanao azy fa fizarazarana daolo zay a région autonome na province autonome fizarazarana daolo zay dia esprit anankiray a hoentina mampitambatra ny malagasy zany hoe esprit fédéral zany zany alohan'ny structure an'io de esprit izy io manahoana moa ny mpitondra manana n'izany esprit zany de mpitondra afaka mampitovy ny fampandrosoana ny faritra rehetrarehetra zany hoe tsy misy faritany avahana tsy misy hoe faritany ambonimbonny fa mitovy daholo tsisy hoe Tananarivo ambonimbonin'ny Fianarantsoa na Fianarantsoa ambonimbonin'ny Toliara fa mitovy avokoa ohatra zay ihany koa ny mponina ao amin'io firenena io lay mpitondra mampitovy ny foko rehetrarehetra eto zany tsy tsisy tokony hoe merina ambonimbony noho ny Sakalava na Sakalava ambonimbony noho ny Betsileo na ny Betsileo ambonimbony noho ny Tsimihety fa mitovy avokoa amiko ary tsy mampaninina anahy zany etat unitaire zany fa lay mpitondra no manana ny atao hoe esprit fédéral zany hoe etat unitaire avec un dirigeant manana esprit fédéral afaka mifameny techniquement parlant de hoe etat unitaire fortement décentralisé fa raha zarazarainao io a de sanatriny zany ohatra ny Yougoslavie ady an-trano eto tsika ary zay no manahirana an'izy io ary zay no mampametra-panontaniana anahy amreto mivoy andreto fédéralisme reto a ry redgara zavatra va ohatra mivoy an'le hoe fédéralisme sahaza tena manana n'le esprit fédéral ave izy manana n'izay fa tsika ve tsy maintsy mijery olona foana sa ny hevitra no tokony ho jereo justement zay marina tonga ny olona teto amintsika foana hoe matetiky tsika mijery olona foana rehefa misy olona anakiray mitarika any atsika dia manaraka an'iny satria le olona eo fa tsy mba afaka mijery hevitra na fotokevitra mihitsy ve tsika malagasy fa dia hijery olona foana zay ve no ampandroso atsika justement eo mihitsy manko le tiako atongavana amin'le hoe fomba hoentin'ny mpanao politika manao politika eto mihitsy problema io tsika zany a zary ny mpanao politika amina ataoko hoe communication émotionnelle ohatran'io zany hoe problème mampanao politika rehetrarehetra mihitsy tsy mba rationnel fotokevitra za zao hoeto a dia horesako ary horepoko iraim-pirenena fa zahay cercle de réflexion intermusulman dia manana candidat amin'ity fividianana aty efa nijery olona zany manana candidat zahay fa zaho manomboka eto a ny fotokevitra anay de ho aparitaka anay a fotokevitra aloha mbola tsy hitoneninay le olona mba tsy hiny mba tsy hisiny zay le hoe ny olona nojerena zay fa ny fotokevitra anay aloha zany a no ampahafantarinay ny vahoaka malagasy ny alalan'ny tambazotra serasera miakatra ty amin'ny plateau ty aminareo hanazavan'izay fotokevitra zay fa tsy ny olona aloha valiko le resaka re anina teo izy zagasy efa misy projet de constitution le constitution samy manana ny heritreriny fa ity zavatra ho atao ity zany de miainga avy any fototra zay mahafanorenany fototra azy miainga amin'ny hevitry ny vahoaka amin'ny dialogue national io hoe inona ny tiany zareo de hisy mety hisy lalam-panorenana anankiroa na telo avoakany avy eo hoe etat unitaire ve sa etat fédéral sa ino monarchique de ho fidina élection constitutionnelle no ilazana azy fa iaila iala am'le hoe enina tsy zay mahazatra atsika hatramin'izay ka a voilà
ni problème si que ouais demeure manamafon en tournant devant la constitution ou autre n'est rien de risque les décentralisation et famille c'est ni zané n'attendent la pandémie n'a tiqué dans ce lieu cita terrain c'est qui zay problématique refatunga l'anion ptunge l'année à zo ou autre de la sapanzak j'étais quota ou cita terrain ni fanny ni n'attendent la pandémie aïe zone les régions chef de région et qu'à tout qu'on fait dîner Bula tendrena netika tamzo dia bula manendy préfet manendy chef de région président fartany tokony fidiny tsisy zany neny zavatra olana tokony anovanany io hoe tokony vidy tsy toetsaina mitsy esprit zany ka no tsy manana volonté de la volonté politique zao zavatra tokony tina ho apetra lalana zany dia non le lalana mitsy ny tokony amatotra azy Oui, mais afaka via visa le ou la refatunga fa natateraka zavatra neniana. La lana feny fa rana, la lana ke fetra. Katratany patron. Tsika zatiny ny olona tokony ampiatra ny lalana ne izy manendry azy. Ahoana moa nasazindry zary karakotor soa sy le ministre. Izay autonomie izay ho antakiny ce même nefa de tsisy le séparation de pouvoir. Normalement reo fa efana telo reo panatateraka ny législatif sy ny pitsara. Samy manana ny fahaleovantenany zay tsy mahavita ny adidiny dia voasazy ny anankiray zay ne ny dikan'le équilibre de pouvoir na le séparation de pouvoir tsisy eto amintsika vangongoany aminy daholy ka ho izy zagasy hoe reseo lahatra ny vaoka na le système politika atsika efa pory ny eto anie ka le olona manam-bola ihany no lany eto e vidina le olona any amin'ny élection mihitsy a raha tsy manana artiste ianao tsy manana t-shirt ianao tsy mizara any ianao tsy lany zay kosa tokony amboarintsika dao le fondation a zay a tokony amboarina zany amin'ny code électoral hoe tsy azo atao ny mividy olona mizara zavatra amin'ny élection efa nitakinay tamin'izay olona député zany rehefa tonga ny nanaovana code électoral nasorona tao le izy rehefa misy projet ny FFKM mikasika an'izany satria le manam-bola ihany ka ireo olona te hilatsaka ireo ianao manko miteny hoe olona fanotondra daholy i olona mitaky fifidianana io ne ka olona fanotondra daholy satria nahazo vola tao amin'le fitondrana dia nangalatra tao izy a dia ampiasany volany zay foana ny lany eto amintsika zay ary mahatonga atsika mahatonga le mpitondra mangalatra satria ifandrombaka azo an'le fitondrana mba hangalatra raha za zao no hoe mahavyeo koa dia angalatra koa am'izay zany a zay ve no atao filamatra tsy ampy le organ de contrôle tenaorgan de contrôle miakina amy président daholo inspection d'état ny bianco de za za mila ovaina daholo zakaaizanao fahany contrôle monsieur le ministre lizy aloha voalohany aloha voalohany aloaasapanjaka oa voalohany aloha zay ao anatin'ny zagasy a de hanome modely hanome ohatra amin'izany taloha zay mbola fahazaza tsy nipetraka zany hoe zay manam-bola lany zany teto amin'ity firenena ity zany ve nisy zany vonjiraitsy mivaky zany a nisy zany monima zany a nisy zany mfm zany a nisy zany arema zany fa samy nanany tanjany zany a ary tsy de hitako loatra tamin'izay fahazaza no hoe iny misy fizaram-bola atao monima na tany amin'ny any na tamin'ny ohatra zay na fizarana iny tena marina zany tsy nahita le izy andraso aloha za sivy taona sibela de fa nitolona tamin'ny 89 efa taditiko zany hoe 12 mars ny fifidianana taditiko voalohany 12 mars 89 hitako daolo ny fandehandehany zany ary efa tany any lina tamin'ny resaka politika miresaka atsika teo hoe tsy maintsy mampiasa vola de io zay hoe zay zagasy a hoe ividianana olona za zay ao anatin'ny zagasy mieritreritra fa ty faritra mizakatena etriretiny ho apetraka tya dimy taona no hiasanay ao anatin'ity manomboka amin'ny 2019 tonga ny 2023 tafapetraka anay io faritra mizakatena io ary a tsy hisy olo vidinay fa ny antanatohatra fifidianana rehetra mandeha eto itenanao hitadiavana an'le hery hoentina manao anatin'le izy aorina ny fividiana filoham-pirenena zay efa mandeha io a de iezaka zay andresy lahatra ny faritra hoe ity no paika hoentitsika mampanjay anjara anareo zanaky ny faritra ary tsisy zanaky ny faritra mandà hoe raha izy nomena andraikitra
hampandroso faritra ho aminy. Fa inona zava-misy? Raha manery solotena mpanjakana anankiray tsika faritra anankiray a, dia tsy le zanak'le faritra no alefa ao. Zay ny ankamaroany zavatra. Ary raha mitrandrakarena anankiray tsika ny faritra anankiray a, dia tsy le faritra ny avin'ny arena no mahazo tombony am'le izy. Ao anatiny ty azagasy ty, io moa le anitsika kely ny an'le namana azy satria araroty le anay ty namana soalia. Mipery ity tsy resaka le fizarazarana ty mifanazavaiko tao anatin'ny émission spéciale. Ity a de tena amin'ny sebaze a mifototra amin'ny resaka hoe fampandosoana an'le faritra. Azafangaro le autonomia sy le état. Tsy mitovy zany zavatra zany. De le anay zany de le hoe ahoana ny atonga an'le zanak'io faritra io zay maro manam-pahaizana. Tsisy faritra tsisy arena eto amin'ity firenena ity. Dika zany tsy le fampandosoana zay ho anay zagasy tsy tokony olana fa ny raha afitra hampandraisana andraikitra ny zanaky ny faritra hieritreretana hampandosoana ny faritra ny aviany a hanasongadinana zay foko misy ao anatin'le izy izay no tsy apetraka eto amin'ity fireneny ity satria inona ny antony raha tafapetraka izany zavatra zany a dia handroso ity fireneny ity a ho sarotra namana saraha ny baikony vahiny azy de hoe aleo tsy ho atao efa zao a ninoninona zavatra atao ato amin'ity firenena ity a ninoninona hery anosehana anay tsy ho tonga amin'ity fametrahana ny fampandraisana andraikitra ny zanaky ny faritra ity a dia mialatsi ny tompoko fa tsy maintsy ho arosonay ity a ary tsy maintsy ho atrehanay ity voalohany amaloha melona maliko an'izay no eto moa zany tsy dia le fifamaliana ny zava-dehibe fa tena hoe andao resahana le raharaha firenena mihitsy ny zany tena tiako avoaka eto sy le hoe vaaolana ohatra ny teny kely raiso kely namana sibelany teny tery amboalohany le hoe tsangan'olona ve zany no entina ananovina mijery olona ve zany tsika fa tsy nyeritra hoe famaninana koa nyvahoaka amin'izay no hoe mijery tsangan'olona tsy dia hoe izay loatra fa le zavatra misy ny natonga an'izay aa le zavatra misy ny natonga an'izay satria ny antony dia izao tsisy olona reo olona ireo zany presque le olona mitondra hevitra zany a presque ohatrany hoe efa olona hitan'ny olona teny amin'ny sehatra fitantanana tsy any amin'le hoe afa ny atao mivavy ohatrany amin'izao ange zany misy fa tsy any amin'izay le izy e fa any amin'le hoe efa fantatry ny olona avokoa teo amin'ny sehatra fitantanana na teo amin'ny sehatry ny fiarahamonina surtout amin'izao fotoana izao efa mandehibe la teknôlôjia dia lasa ohatrany hoe mipetraka avy hatrany le hoe fijerenan'le olona le tsangan'olona fa adinidiny le any amin'le ifotiny zany aty amin'le hevitra tena ifotiny zany any zany le zavatra miankina amin'ny zavatra nataon'iny olona iny no ahafahany hoe mbola nana nyvahoaka confiance ve na raha zay le olona vao mijery an'le fotikevitra tsy haiko raha azonareo ny zavatra tiritenena hoe tonga dia hoe miresy lahatra leo miankina amin'ny zavatra nataon'iny olona iny teo amin'ny sokajiny ny zavatra fitantanana teo anivon'ny fiarahamonina na teo anivon'ny raharaham-pirenena no ahafahan'la vahoaka no mahatoky azy izay no mahatonga an'la izy ray izay dia ohatrany hoe tsy banina be amin'iny a dia andraindray a atao amin'la resaka le resaka aty amin'le hoe ny teny namana zagasy te hoe izay nge ohatrany hoe taditoka ihany le izy fa tsy tavavoakako le zavatra tiano resahana hoe le izy ange hoa samy manana fandaranasa tsara daholy ay de nyresaka ianao hoe reo olona reo a tamin'izany anao sy fotoana tamin'izany fotoana izany a efa nitolona ary hoe tsisy patron tsisy fizarazaraha mbola fifidanana t-shirt fa za kosa efa nametraka dia andrasa aloha fa zao kosa efa nisy le izy tany fa tamin'ny fomba mbola tamin'izany mbola hoe mbola nafanafana ny ray aman-dreny sy ny tanora jeune tamin'izany a mbola tena atao tsara le fitiava-tanindrazana ary ny hitan'ny mpanjanaka atsika dia vonontsy kelikely la sotoavina dia izao faravana zao ary vitsy ny tanora malagasy ary zay mahatonga anay mitako hoe alefaso la tantara aloha le la verite amin'la tantara nisy teto satria izay zavatra izay ny tsimbana la kolotsaina n'la gasy tamin'ny alalan'ny sotoavina ary tamin'izany fotoana izany a dia efa nisy ary izay no mahatonga hoe iza miteny anao fa ny MFM nanao politika amin'izany dia nahazo fitantanana ny tena mpanao politika izay tsy miaradia amin'ny mpanjanaka amin'ny frantsay ohatra amin'izany voalina zao na eny famakafa
fakan panao gazety anankiray panao politika hoe nisiny manimasy tamin'ny 72 na tonga talohan'izao zavatra izao tamin'ny repoblika voalohany no miverina amin'izao fotoana izao aza ihany famadibadika satria ny antony dia tsotra be andrasa aloha satria ny antony dia be dia be ny antony tamin'izay anatin'ny fahaleovantenantsika izao aleo resana ty zavatra ty na dia fantara hoe fa nihoatra ny 50 taona ary itsika ny tamin'izany fotoana izany ny teto andrenivohitra dia teto plateau izany teto anivon'ny plateau izany dia nandaha tamin'izany fotoana izany tsy hoe tsy hiaraka amin'ny frantsay intsika fa tena leo tena fa ny tany amin'ny sisiny izany nandeha nanaiky an'ilay hoe tsy fampisarambazana tena fampiavidiana poko fa tantara ilay izy ho a izany ny tsika tamin'ny tany amin'ny sisiny tany kosa malagasy tany amin'ny sisiny tany nanaiky an'ilay fivetesany eo ny ray aman-dreny mbola mihina manamarina izany hoe nanaiky an'ilay fivetesany PSD hoe nanaiky an'ilay fivetesany PSD niaraka tamin'ny mpanjanaka hoe manaiky ny fahaleovantenantsika fa ao anatin'ny fiarahana amin'ny frantsay ihany nisy an'izay izany ilay zava-nisy ka ny tifitenena ny monima na ny ny mpanao politika izany izay tena hoe tsy niara-dia tamin'ny mpanjanaka izany fitenenina fotsiny dia izao hamaranako an'izay teniko izay dia izao hoe aza rebireben' izay vahoaka malagasy fa zavatra misy tsika nisoa ale amin'izay fa lafa minitra ny atsy dia manjara lafa pinifa fa tsy averintsika anatsy ny izy ny anava aloha fanontaniana ho apetrako amin'ny monsieur le ministre zany a ny fanontaniana dia hoe nareo ve maninona raha ohatra ka manao miditra anatin'ny fifidianana ihany dia io fotikevitra hoentinareo io nataonareo propagande voizinareo dia valianao fa manjary lasa le zay fantena zay zany important be satria nareovala mbola tsy mety amin'ny vahoaka zany lele izy azonao dia ny antony tsy lay fotikevitra boka alohany antony raha sanatria tsy lany zareo dia tsy lay fotikevitra zany tena olan'le fa le olona io manko resahako anao misy problème na olona koa izy io manarakaraka an'izay a za hay koa misy le ministre mahatsapa abetabe ny zavatra tsy mety ary tsy manjary ny sistema marina ny tenenao fa poria ny sistema eto madagasikara mahatsapa an'izany zahay fa kosa zahay araka ny teniko teo hoe manana kandida zahay io ihany a tsika miaina amina pays demokratika io ihany nofahana maka fahefana zany io élection io anyhonay ny hevitra anay zay any hoe mamanana ny fomba hafahanay manorana anyty madagasikara tiako fotsiny e za fotsiny tsy de tiako amin'ny refondation a ny refondation io tsy azo atao brusque monsieur le ministre tsika tsy mitovy amin'ireo pays any velan'ireo ohatra hoe pays afrikana nandalo taoko hoe guerre civile reny manko no fa ataotsika référence foana fa madagasikara hafa mihitsy dia ny anay zany fahitanay azy a mizatra anakitelo goavana be a ny tokony hovaina eto voalohany efa nytenako tao resaka toetsaina fa rehefa hiditra amin'ny lafin'ny teknika atsika dia ny politika ekonomika atsika ny politika edukativa dia ny politika culturel reo zany aloha ny etape voalohany etreretinay atao inona ilay politika ekonomika ny fanaovana ny atao hoe réorientation ekonomika mila firotoana zany tsika nofa nale refondation mila firotoana zany tsika fa izy io manko a tsy tonga de voafaritra ko hoe mila firotoana azonao mandeha par étape io zay zao raha ohatra ka lany amina fitondrana zahay le olona apetraka anay lany dia ny roa taona ohatra atokana anay a anamboarana nyty zavatra telo resahako ity atokana anay anamboarana azy le politika ekonomika zany zany hoe ato daholo mihitsy aloha ny relation antsika zany a ny velany any dia anaovana remise en question daholo satria tsy haiko anao zao fanaovamila élection mila élection vao manao an'zay hitanao na ianao zao mpanao gazety raha anontaniko hoe mba inona daholo moa zany zao a reo taoko hoe fifanarahantsika firy ny isan'ny fifanarahantsika amin'ireo firenena ny velanyireo za zao tsy mahalala an'izany tsy fantatra hoe aizany ministera hafantarako an'izany misy koa reo fifanarahana miafanareo atao reo mise en question reny jerena daholo a reo fifanarahanareo ary izay o firenena hita fa mangalatra hita fa manambaka ny malagasy dia tapahana ny fiarahana aminy io ny ilaina le mpitondra manana n'lay espritbokaloha manana n'la esprit
sa tonga de manapaka n'lay la fifanarahana zany zay koa ny olana mahatonga an'ny tena le toetsaina ho entana manao politika mbola petraka fantanina amin'ny continuité de l'état monsieur mbola tsy vitsika mbola tsy tapitra zato fa mbola mireta be 3 minutes 24 misy zavatra zay zany la le tsikopo tsisy firenena afaka anao an'izany raha tsy miretsy kombakomba amin'ny le mpitondra le mpitondra mihitsy aneny tsy tsy manao an'ilay izy e dia zay moa tonga nyka olona vaovao a olona mahasa azonao mahasa manapaka ny tenanao le tsy mety amboarina aloha le terrain le système politique andrasoleentanao amvahoaka enao amilaza andrasole aza enao miteny hoe reseo lahatra le vahoaka efa lazay koa nyhoe ny raha nisy olona nisedra fifidianana teto 20 taona ny mahery ane zay lidera ny nanaoko an'io e ary nisy nitazona an'izany etika politika zany dia zahay tsy ny vidy olona tsy nanao iny na amin'ny andro ny herizora zafo aleo ny ka boky no zaraiky mediatsy nahalany anazy ka zay tsy nahalany azy fa io vo fihita mihitsy zany fa le sistema io zany mila amboarina aloha le fanaovana politika eto amintsika azoto ary io mampirongatra ny indépendant io dia zay satria zala aferiste tsy lazaiko akoa reny hoe businessman samihafa moako ny businessman misy etika sy ny aferiste zala mpanao afera daolo any olany indépendant manao bizina de tafidy zao i de io mahatonga an'io lasa afabaraka mihitsy ny ateny mera-pirenena atsika lasa fitadiavam-bola ka amboarina io a ahafahanao atsika zay hevitra anao pedina ahoana ny to afahantsika mampiasa an'izay raha patientise anao de mila mipetraka hoe mitovy sur le même pied d'égalité ny candidat rehetra fa tsy resaka vola t-shirt sy ny sisa zay ne ny olana eto amintsika ka ireo olona zay mitahaky an'io fifidianana io tianao fifidianana io de zay fatany fa manana an'la vola izy anaovana an'izany za tsy mitsikera hoe zao fa zavatra nisyaaaay fata fa tsy manana an'la volatsy manana an'la volaa aza manao an'izany ianao raha fotikevitra zany a fantatro reo valeurany ireo olona mitsangana io fa tsisy fotikevitrazany no amboaritsika zay ny no amboaritsika oka mba fotokevitra no itsarana an'la olona ataonaoeolalampanorenatsika io a de manome vana ny olona tonga fitondrany ao jereo tsara fa raha na izany de tsy maintsy le akatoaviny olaasese ihany lany eo aza manaiky sarazahainy olanjakana fa le frantsay antaratasy regny tena misy resaka fepotona tokony anteterahana an'le refondation zay mba valinao kely hoe firtona tokony anteterahana ny refondation takinareo io a irahantsika manapaka io irahantsika manapaka io ary zay ny anle sahan'ny pety teto hoe ianareo manko miahiah foana fa hoe tadiky place ami'y tetezamita anao marina tsy ratsy ny tete zany hoe tsy voatery miala ny filoa tsy voatery miala ny gouvernement fa tanterahana mialanaopiety efa niantso teto hoe azaivo ny atsovo ny maramila andayfitondrana di anaon'io refondationmanana fahefana metraka an'izay ny vahoaka ka amin'ny alalan'ny fomba iny fifidianana anao referendom ve alohatsika non zay zao ny lalana ara-dalàna hoe antanina vahoaka hoesese tsy vanara-dalàna inona moa ny mbola anarahaina zay ne ny mahagaga mihitsy ny asese fa tsy vanara-dalàna tsy ony efa bolina tanimbary ane ny ataontsika zay hoe anao zanyanao zandarana taloha hitanao olona fa mieloka e tsy nanaraka n'ity lalàna ty anao tsy sazy mihanao misy olona meloka zany ola ohatrasny rainy notoriko ny zanany no samboronao dia zandarina mahevy anao amin'izany zay zavatraao anatin'izay zavatra zay mipetraka le lalàna zay zaga zanyzayvadyvelatsikanaolaetivetera averina ny vahoaka ny fahefana dia ny vahoaka no mitaky an'izay aloha tsika narina hatramfotofidianana zany ny fombafidianana izyfidianana amilaminy azafady aloha le olana amin'ity firenentsika ty manko dia zao zay rehetrarehetra mahazo micro miseo tele dia mietretra fa mitondra ny hevitra ny vahoaka daholo de zao zay mahatonga anay zagasy miteny hoe zahay raha hanao an'ity zavatra ity re zavatra nyteneninao teo monsieur soalia efa ato daholo zany inona ny tokony mapetraka raha ohatra hifanaraka amin'ny vahiny ato zany zavatra zany hoe
tsy mahazo manao sony fahatany ny zavatra fanarahana any ny gasy a raha tsy mazava aloha inona ny tombony antsika ao anatin'ilay izy ny tina tavana ho avy antsika ny anay a nazava ny teneniko tany amin'ny voalohany hoe zay ao anatin'ny zagasy raha metraka n'ity zavatra tya tsy hiteny zay hoe andao anao tetezamita tsy tetezamita ny itondrasanay an'ity fa isedra zay ity zao no hoe mazava io hoe ny filany gasy maika tafiditra ao zany zavatra tenentsika zany ny teninareo hoe ahoana ny amatorana n'le olona voafidy eo a mba tsy hoe handeha araka zay saipatana izy misy ato efa voizinay a ao am'la teboka faraiky ambyy folo hoe lalam-pifidianana io lalam-pifidianana satria misy teboka raiky ambyy folo reto maika reto zany hoe ity tsy mbola mila fahefanangeza be vo afaka manao azy fa eo anivon'ny antenimerampirenena fotsiny a raha mahazo maro anisany zagasy de tafapetraka ty zavatra ity ary na tsy mahazo maro anisany zagasy fa andresy lahatra ny ao hoe ity masoa vahoaka de any ny lalana hitanay hoe ndao aloha tsy voatery hoe satria le continuité de l'état na nyfaniny azafady aloha le antony de zao madame sara mipetraka le fanontaniako taoko hoe iza tsara ny leritreritra asefi e fa iza le olombelona hanaiky ve filoha voafidy araka ny fomba demokratika io hoe ohatra hoe aha aleo meo miaramily io fa tsika anao refondation anaiky an'izany ve izy ary nanareo amin'ny asefi ve filoham-pirenena tao nanaiky an'izany raha izay faharoa manaraka zay a oe faharoa manaraka zay azatapahala aloha faharoa manaraka zay a de hoe maninona raha ohatra hoe misy fomba ne ity atao zagasy teny fomba tena atao hoe tsy mampisokorotana tsy misy asa very tsy misy ino fa araha anaraka ny onjany zavatra misy atao amin'ny firenena de any anatiny any manova tsy kelikely mba hiverina am'la natao lider fanilo taloha araka ny teneny teo hoe boky no zaraina fotokevitra tafiditra ao anatin'izay ne ty teboka faraiky ambe folo ny zagasy ty hoe mandritra ny fotoam-pifidianana de tsy misy olona mahazo mizarana inona na inona fa fotokevitra hamatorana an'la olona satria zay le olana hofatorana amin'inona le olona de mazavatsara nyviana an'la olona hoe ireto no ataoko mandritra ny fempotoana hitantanako la firenena taona voalohany taona faharoa ohatra manao viana rehetrarehetraity tsy 2030 na inona na inona fadimitaona no nomenay an'ity tsika anazy aloha fitenenanatre zatra kely tiako mba marina kely ny tena misy aloha ministre teo amin'ny resaka vola zany sy tena mihinony zato isanjata hoe de matimivolona daholo malagasy amin'ny resaka fifidianana meko ohatra anakirainao zatra nyseho tany fianaratsoa amin'ny élection communale tsisy tsy mahalala malagasy rehetrarehetra hoe raha matoa kristina razanamasoa de lany tao na de teo ny volana totototony zay tsy tononiko anarana tsisy tsy mahafantatra an'izany tantara zany tao fianaratsoa anyhoe fianaratsoa zany tsy voavidanao vola zany fa rehefa tiany ianao mety amin'ny fotikevitra anao dia fidiny ianao za tao kaanao tao monsieur le ministre onaole communal lafarany teo anao tao hitanao monsieur le ministre anao moko miresaka hoe erazora zafy male ino no anisany anisany ataoko hoe kandida nakasitrahako hatramin'izay ary anisany mba za tsy lider fanilo a fa nyresadresaka matetika taminy a tamin'ny fahavelony zany mampalahelo nefa ny monsieur le ministre dia ny olona ray fikambanana aminareo ihany no anisan'ny nampalahelo ah fa nanapotika ny erazora zafy maleo io madame sara sady amaly anao anao mankoatra ny frantsay foana ny tenenanao tsy frantsay rery fa ny firenena rehetrarehetra zay mikasa ny angalatra amin'ity firenena ty de tsy ekena daholo na ny amerikanina ary na ny amerikanina ary na ny sinoa ary nizanizy
Azo nao, zay ny problème kely miala tsiny tamin'ny ravaly tiako izy raha nanao ndray ny fihetsika ny tamin'ny frantsay fa I la fela même erreur tamin'ny amerikana. Azo nao, ny vahiny rehetra rehetra mihitsy. Azo nao, ary zay no voizako eto iny hoe reo orientena amin'ny arabo a raha zahay ny tonga eo satria fantatra anay ny arabo fa tsy hanao an'izay politika zay. Azo nao, eto nge monsieur le ministre raha namana Abrahama na resaka terminologie moka aloha na resaka terminologie de efa mahavoazanaka atsika. Resaka terminologie zany de efa tokony anaovanareo fondation anaovana révolution na terminologie fotsiny. Laha zao ome ohatra anareo hoe samihafa ny atao hoe coopération sy ny politique de coopération. Inona ny atao hoe coopération? Ny coopération de fiara-miasa na firenena anankiroa zay mitovy ny tombontsoa, any hoe intérêt mutuel, zay mbola tsy nisy teto Madagasikara zany hatramin'izay. Politique de coopération, iorahana hitanao ny tamin'ny andro zavaly moa nisy andreto série tasa 1% mba politique de coopération fanambakana fanambakana eny fanambakana tompoko a zany politique de coopération misy eto. Io zany tokony ho tapahana ary andao reo oriententsika any amin'ny firenena hafa tsy ny arabo rery fa eo ihany koa reo pays scandinave reo ohatra azo iorahana miasa koa reo apetraka tsara zany ny fifanarahana hoe gagnant gagnant. Zay ny politika ekonomika zay ny resaka ekonomia ny politika éducative io ny tena mahasarim-piaro anay ary angamba nytadidinareo za anisan'ny sarim-piaro an'io teto a rehefa nanao tondresaka tamin'ny ministre resaka fampianarana io aminay zany a io a ny tena anaovana ezaka farany zay goavana satria tsy resaka fanakisikisana calendrier scolaire ny olana tsy any ny olana fa ohatra anakiray meko anareo fotsiny zany zao farany mba farany kosa tena farany hoe ao anatin'ny refondation daholo zanyo ataonay io rehefa azonay fividianana refondation ataonay a tsika rery namina Abrahama tsika rery eran'izao tontolo zao tsy manao oralina ny baka tsika rery a zany manina tsy zany no averina. Azonao fa tsy akisakisaka ny kalandrisikoa zany anisan'ilay politika éducative aleloha ijanona atao amin'ilay ady hevitra amin'ilay fiainam-pirenena ihany tiako fotsiny entre frainque sosina kely fotsiny zany amin'ilay resaka le hoe frantsay frantsay le frantsay tiako tenenina nefa nazavaiko tsara tari e tsy le frantsay arabatana tena hoe tera ao ihany zay fa le frantsay ataratasy be deaibe taranaka kolo manjanaka ny Madagasikara eto mamatitra ny toekarena leto misy karana ao misy sonoa ao misy an'izao antité rehetrarehetra zao anatiny eo groupe mafia zay iny ny anankiray misy gasika karanaka mipadaisy mambola ao anatiny eo zay tsy malagasy de efa tsy managasy tsara fa malagasy malagasy ny tiako tenenina anatin'izay zavatra zay de izao eto aloha a mahitsy be mihitsy ny any miteny an'ity resaka ity tena tsika eto zany a raha mpanao politika toko mpanao politika amin'ny forina sy fikambanana de betsy any drofana tenina zany tena hoe malaza ohatra ny vilia tsao anti hinanana ary ao anatin'izany zavatra zany de ity refondation refondation fa asivo atao fitena lara-pamehana enjana mihitsy ny aloha fifehezana ny antoko politika eto Madagasikara fa reo ny tena mamirehatra politika maloto eto ary anatin'izay zavatra zay ihany koa de ity ny zavatra ray ty fitenenina kiondalana ho atsika vahoaka ty 2018 ity na ndray lesona foana tsika ary natao nomena lesona foana hatramin'izay marina fa sarotra amintsika izao zava-misy eto amin'ny tany sy ny firenena zao ary tena mangidy amintsika vahoaka malagasy maro anisa olotsotro olom-pirenena fa saingy zao misy zavatra takian'andriamanitra io raha eritreretiny reti mpanao politika mafia mpanjanaka mpandemy atsika mpampahantra atsika reto fa ho tombontsy ho azy andao avadika atsika ho positive atsika le izy ho fandraisantsika lesona ampiarytsika lesona amezantsika azy ireo lesona ny vahoaka malagasy ary zay foana ny tenenako hoe tsy natao omena lesona foana izay vahoaka olotsotra fa atao amin'ny lesona ihany koa ka deto angamba ny napetrako hoe eto zany ny kimondalana izay andraisany malagasy na tsika mbola mehana mpitombo sivy amby sivy folo andro amin'ireo mpanao politika
Ina mizan frungundrewa mapianta tika wotanzao na itika andrai kiundala na nakrai ame lesson ame karta ruzian reu recha recha reu ha afa tika manafau antifirinenti niti kumbara tizawe tika vawoka malakasi nu tina demanda ifuam turmasun artika vawoka malakasi ansi satukan mandray andraikitra afatsika miova amin'ny firenena ity fa zametehitra amin'ny rakotina arabe no ina izy izy anao le andraikitra raisina le lesona ny lesona raisina dia izao mila tsika tsy mivaripanatsony fo amin'ny torimasony tsy mivaritra safidy mijoro amin'ny fotikevitra ijorontsika za tsy mitenina manana fotikevitra azy izay voto ety fa mila manaja ny fotikevitra ijorona aloha le azom-panama olombelona ianao efa nandramantsika daholo ny idina an-dalambe sy ny rehetrarehetra fa rakoto vao ihany ny leksis ary ao anatin'izay vetivety fotsiny fa manjary tapaka le filimymamarany ianao ay anatin'izay zavatra zay dia zao ny tiako apetraka anatin'ity zavatra misy ity tsika miteny foana voizina foana ity hoe olom-baovao tsika ne samy malagasy ray ho aiza ami'ity valaparie ty ary tsika araky ny teniny andrenam-pony merina iza ny teny hoe olom-baovao aiza sa misy olona e raha le prime ministre iny tsy haiko hoe efa teto foana ve izy sa ohatra misy ny teny hoe vonitotina teto ka ny tiako tenenina dia izao olom-baovao amin'ny ahoany ty tadiavitsika ity ary ty koa ny anankiray ny olona fatifarany amarana kely mba mety telopolo minitra ndeatsekonda teo any telosekonda ny tiako tenenina dia izao azafady ny tiako tenenina dia izao itsika vahoaka malagasy ity a azady rebirebenyolona tsony fa itsika mahaizytsika mandray lesona fa reo milaza olom-baovao olom-baovao ny fantatra rehefa manahiranako mbola andeha ampiasa olom-baovao te hitady loza eny ary ia mamarana ny fandara antsika efa mihoatra be ihany koa sybelany io antsika manana ray minitra avy isika itondrana azy afatra avy manana safidy anao amin'izay ray minitra hitondrana an'izay resaka izay tombontsika atao amin'ny monsieur le ministre ny amaranako azy angamba no fiainy a dia manentana antsika malagasy rehetra fa hoe zao angamba ny fotoana anaovantsika zany fanorena ny fotony zany ao anatin'izany le voaresaky ny ranabavy teo hoe tokony potsirina le va io izy vérité réconciliation nationale ao anatin'ny refondation zany resaka politika io politika resahnao marobe zany ilaina ny anaovantsika zay lidera fanilo efa nanao zany nanao fivoriana li tamin'ny 4 mars 1999 hanarenana ny fanaovana politika eto amintsika mba misy etika ao anatiny zany ary ataontsika fihezin-dalàna mihitsy ny parti politika mba tsy hanao an'izany ny resaka sistema ekonomika sy ny sisy rafitra fampianarana zany potika daholo ny secteur rehetra ny tsisy tsy potika na fahasalamana ilantsika anaovana lalàna na politika vaovao izay ny ilana an'le fondation io a any miaingany amin'ny vahoaka mba tsy hoe verina hoe hevitra avy etiambolona tabatra fotsiny fa avy any fotiny any amin'ny dialogue national andrafetantsika an'io a dia avadika ho lalàna fototra zany io fa tsy hoe tena refondation avy eo amin'izay le olona ilatsaka anao président république a de maka programmany a tovoziny avy amin'io dialogue national io a anoizana an'le refondation rehefa avy eo zay zany zavatra kendrena amin'io refondation io ie ny zavatra amaranako anazy angamba dia ty hoe avadiko mihitsy mipejy aloha amin'ny ampamaranina satria manana zavatra ho ampitaina amin'ny vahoaka a amin'ny mpiraitanindrazana ny zavatra tiako ananovina aloha raha zava-misy amin'izao fotoa zao satria ohatra ny variana teny amin'ny resaka fiainam-pirenena kabe ntsika fa lay zava-misy akehitriny tsy voaresaka dia zay nanairako teo fa zany hoe ny tiako ampitaina zany ao anatin'izay zavatra zay dia izao hoe zay zany mahita amin'izao fotoa zao fa ifilom-pirenena amin'izao fotoana io fa tsangan'olona sisa ny eo satria nany solo vavazany amin'la resaka io moa tsy voaresaka antsika mihitsy la resaka fifanarahana zay mampitonga resa be amin'izao fotoana izao a dia mbola rivorakoto vao izay filohan'ny sena
izay manambara avy hatrany fa manongana efa voongana ny filoha ary namana akaiky ihany izay le hoe namanao akaikinao ihany ny fahavalinao voalohany indrindra. Ny zavatra misy aloha zao raha ny fihetsika rivorakoto voa dia izy ny filoham-pirenena fa ery rajaonarimampianina ry a mpikabary ambavahady fotsiny efa vato mitsangana mijoro ray izay. Faharoa manaraka an'izay, resaka teo anivon'ny fiarahana collision teo anatin'ny politika. Fitiniko iray minitra izay zavatra izay ny zavatra tiako tenenina fotsiny dia izao hoe ho antsika vahoaka malagasy a ny zava-misy a dia mila fotoanantsika amin'izao fotoana izao a manambatra hery, manao rassemblement, mijoro manaja ny fotikevitra, mametraka ny safidy tsy mivarim-panahy. Fa ny zavatra amin'izao fotoana izao a dia efa mampisaraka mivarotsiparifary ny zava-misy a anjarantsika amin'izay manitsy ny lalantsika fa tsika ihany ny vahaolana. Ya ny angamba ny afatra ho an'ny malagasy rehetrarehetra na refondation na élection dia samy ilainty firenena ty araka ny voalazako tamin'ny voalohany teo a samy mindrandra fanovana daholo, tsisy olona tsy te hiova zany eto amin'ity firenena ty. Ny mba angatahako fotsiny amin'ny vahoaka malagasy dia tsy mba tsy mety ho rebirebe ny sasany amina fisarasarahana satria anisan'ny politika maloto ataon'ny mpanao politika dia io fisarasarahana io a tazomina foana zany malagasy amina politika na victimisation hoe ah io tsika efa victime ny anina na victime an'izao a dia lasa misarasara-bazana ny malagasy. Reny zany tena danger mihitsy a ary io ny ilaina fanovana io toetsaina hoentina manao politika io na le antsoko hoe discours a politika ny tena ovaina. Za mampitambatra fa za tsy anasaraka mihitsy fahitako azy fotsiny a zaraiko roa Madagasikara dia ny ampivoatany a sy ny any amin'ny any amin'ny lakôty. Misy qualité, samy manana ny qualitény a reo faritra anankiroa reo dia andao atambatra zay qualité zay. Ny ampivoatany ohatra maro reo olona intellectuel manam-pahaizana, ny any amin'ny lakôty mbola maro reo olona manana bonne foi. Andao atambatra zay qualité anankiroa zay, le bonne foi sy le intellectuel dia hoentana ampandrosoana ity firenena ty a hoentana ihany koa hijoroana iady amin'ilay mpanjanaka tenaninao teo ny frantsay ny amerikana zay mieritreritra ny anjanaka n'ity firenena ty. Fotoana zany zao hijoroan'ny tanora ary ny tanora no tokony hijoro amin'izao gardien ny matière première et tout dia andao atambatra zay heritsika zay zay qualité tsika zay. Ia ny amaranako ny angambany satria resabe le atsika teo a le vaaolana ho anah zany ho anay ao anatin'ny zagasy dia hoe ny laharam-pahamehana ho an'ny gasy zao dia le hoe le zo fototra raha mbola tsy hita ahoana ny resantsika nyzany zavatra rehetrarehetra zany. Fa laharam-pahamehanay dia hoe aleo hipetraka atao laharam-pahamehana aloha le zo fototra le ananaty volany a mifampianarana mifahasalamana ireny zay efa nanaovana izagasy a vina ohatran'izao a de ny eto ihany koa de hoe oka amin'izay a mba tena tsy angetaheta ambony lakana ny gasy a fa tena ho tompon'ny taniny amin'izay ary ihany koa mba tena hoe tsy ho tompony mangatakatiny a ny zanaka mifaritra ho anay zagasy zay resy lahatra fa tsy misy faritra tokony ho sahirana zany eto fa le fanomezana fahefana ny zanaky ny faritra hitrandraka ny arena misy ao aminy handinika ny mahasony faritra ny aviany a ahafahany mampandroso ny foko misy ao amin'la faritra izay ny tsy misy. De zay zao anatin'ny zagasy ny tena maranako azy de hoe hanantona anareo any amin'ny faritra zahay a haka hitondra nyty hevitreritreretinay ampandrosoana ny faritra tsirairay avy tia miainga avy aminareo zanaky ny faritra de itsika no amolavola miaraka an'ity fizakatena amin'ny faritra ity ka de mirary soa ny gasy rehetra zay soloko tena moa ny namana rehetrarehetra eto a akatoky ny asaramanitra ny 25 jona tsika izao a afaka roa andro a de mampita sahady a ny fiarabana de mba masa atsangano ihany ny saina satria tsy any mpanao politika ny firenena fa atsika gasy
atsangano sainatsika mba hampirofontsika fa tsika ty firenena ty sotra tany fisaorana anareo vahiny niaraka tamin'ny fandarana tondresaka tamin'ity andro an'ity ankasitrahana fenankio ianareo mpijery marobe ny fatrany ivelany manaraka ny fandarana tondresaka ary mirary fetin'ny saramanitra fetin'ny fahaleovantena mafinaritra ho antsika rehetra tokoa izahay tamin'ny fandarana tondresaka isaorana ankio ny Chic by Fabiola etsy soran zay napekanjo ny Abraham Razafy sy ny boutique chez soi etsy ambatroka mampekanjo ny tenako eto amin'ny fandarana tondresaka ifantona maro izay dia manome fotoana ho antsika ao amin'ny manaraka indray ary velomatompoko.